Amin'izao fialan-tsasatra izao, ny Tour Opérateur Madagascar Tour Inn dia manome tolotra manokana ho antsika rehetra izay manam-pikasana ny hitsangantsangana any amin'ny Tsingy de Bemaraha, Bekopaka, Reniranon'i Manambolo, Tsiribihina ary ny Allée des Baobabs. Tolotra mandritry ny 3 andro, mandroso sy miverina, Morondava Bekopaka, Fiangana, isaky ny alatsinainy, alarobia, zoma, eo amin'ny Hôtel Le Batelage Morondava amin'ny 6 maraina. Zaran-dalana, 250 na 250 000 ariary ny teratany malagasy, 350 na 350 000 ariary ny teratany vahiny. Efa tafiditra ao anatin'ny saran-dalana io ny droit de visite sy ny guidage ao amin'ny Parc national du Tsingy de Bemaraha ary ny rano fisotro isan'andro. Réalisez vos rêves d'aventure avec le professionnel. Partez en vacances avec Madagascar Touring. Madagascar Touring, 020 26 413 36, 034 48 008 90.